Faly miarahaba anareo retraretra eto Madagasikara na any ivelany izay mahita an'ity vidéo ty. De arabaiko manokana koa zany ianareo namana izay mpanaraka ny chaîne YouTube José Rakotobe, ity chaîne YouTube misy an'ity vidéo ty ny mahazatra moa dia clip ny tena betsaka anatin'ity chaîne vidéo ty satria za moa mpanao clip ny asako fa tsy manakanatsika zany ampita zavatra mahasoa kokoa anatin'ity chaîne ty izay ity no ataoko hoe voalohany ankoatran'ny mahazatra fa mbola ho be dia be ny zavatra ho hitantsika anatin'ity chaîne ty ka tsara ngambany raha ohatra ka misabone kely ianao de mi-clique amin'ny notification am'izay mahazo notification foana ianao rehefa misy zavabaovao mandalo ato. Ny antony nanaovana an'ity vidéo ty dia natao indrindra ho an'ny olona retraretra eto Madagasikara na any ivelany ka ho aty Madagasikara hanao vacances ndray andro any ka hitondra fiara madinika na voiture légère. Ireto avy zavatra ho resantsika eto izay mbola hitantsika eto amin'ny sisiny eto moa zany le izy fa ho resako ihany ny voalohany de hoe ny trajet taiza daholo moa zany tanàna toerana nandehananay. Faharoa manaraka an'izay de azavaina koa mikasikasika ny karazana lalana misy eto Madagasikara. Ohatranahy moa zany za réalisateur, misy fotoana za mandeha manao clip, misy fotoana za mandeha manao reportage na documentaire manerana ny Madagasikara avy any atsimo ka hatrany avaratra, andrefana ka hatrany antsinanana ka mahita manahoana ny ankabetsahany etany lalana eto Madagasikara ka afaka tsara miresadresaka mikasikasika an'izay. Nitondra voiture légère na fiara madinika moa zay efatra mianaka kely dia ho azavaiko koa zany inona le fiara noentinay satria mety misy olona hafa any manana tomobila mitovy amin'ny anay na tomobila mitovitovy am'izay ka mety hitovitovy foana ny kamitranga. Rehefa andehanao vacances moa mazava ho azy nandeha hiala sasatra de tsy maintsy manomana de ho resantsika zany resaka fanomanana zany hoe manahoana ny entretien, révision tokony natao, ny vidange, ny courant cranté sy ny retraretra, enroulement, vanina IGR, frein, climatisation retraretra ao zay ho resantsika eo daholo. Aorin'izay de ny teny andalana hoe inona zavatra nisy teny manahoana resaka station service, ny hôtel, manahoana koa ny resaka consommation ny retraretra. Ho resantsika koa mikasika ny olana nisy teny andalana satria na de manomana ritsika miprépare manao entretien sy ny retraretra tsy maintsy misy foana zavatra hoe tsy nampoizina ny tranga teny andalana mba ahafanareo miomana mialoha sahady. Anatin'izay koa ny fomba fitondrana fiara inona ny tokony tandremana, ohatra hoe resaka lavadavaka, resaka hoe dépassement, ny omby, fandriam-pahalemana eny andalana na ny sécurité routière. Hoe raha ohatra mitondra fiara amin'ny alina sy ny amin'ny atoandro inona zavatra tsara ho fantatra eto Madagasikara. Aorin'izay de misy ny resaka mikasika ny hoe aiza ny toerana tsara hitsangatsanganana na tsara hojerena rehefa mahay malasasatra eto Madagasikara ankoatran'ireny toerana efa mahazatra hitantsika amin'ny tranokala amin'ny internet sy ny guide mikasika ry voyage. Rehefa aveo dia ny fotoana tsara hanaovana vacances eto Madagasikara raha ohatra ka hitondra fiara madinika na voiture légère satria hitantsika moa zany eto Madagasikara misy saison vitsivitsy eo ny maintany, eo ny fahavaratra, de eo ny anelanelan'izay ka fotoana manahoana no tsara anaovana voyage manoloana zay zavatra zay. De ny farany tena farany am'izay zany ho jerentsika koa zany mikasika ny hoe ho an'olona zay anao trajet lavalava de misy ny fanazarantena na fanomanana. Iresaka am'izay ndray tsika mikasika ny fanomanana zany hoe ny fiara andeha hoentinao dia mila arahamaso jerena tsara hoe sao de anary eny andalana. Fanontaniana matetika mipetraka de hoe manahoana ny vidange moteur ndresana mila menaka io de ny toromarika omeny mécanicien sy ny pompiste moa zany dia isaky ny 10,000 km no manao vidange. Anjaranao no mahafantatra hoe ovina nanao vidange farany alohany andehanana. Raha ohatra ka navita 1000 km na 1000 km ohatra ka ataonao ny kajikajy hoe mbola handeha anao trajet lavalava ohatra hoe 3000 km mazava ho azy tsy voatery anao vidange anao.
Fa raha ohatra kosa hoe any amin'ny 4000 km no mbola ho ataonao nefa ianao efa nanao 1000 km, aleo tonga de atao sahady ny vidange. Raha ohatra moa mieritreritra hoe aleo tsy zao anao vidange fa any amin'ny toerana andehanako any anao vidange, de tsy misy maratsy an'izay koa, mba misy fitsitsihana arabola. Fa zavatra tokony tsara atao zany verifiena ny menaka misy manary ve le joint sy ny parahuile, satria jerena foana hoe misy hamandona menaka ve anatin'le moteur sa tonga de maina tsara le izy de jerena ny fatrany menaka de araka ny tokony ho izy tsara. Raha ohatra ka milamina zay zavatra zay de miditra amin'ny étape manaraka. Matetika zany ahiahy dia eo amin'ny resaka courroie cranté. Zay manokana ohatra dia isany ny asasaina tamin'izay zavatra zay hoe hanolo courroie cranté ve sa hoentina amin'izao ihany, satria lafolafo le izy raha ohatra ka soloina miaraka amin'ny poulie ohatra. Misy famantarana an'io zavatra io. Matetika ny courroie cranté misy marikana hoe soratra amin'iny ivelany iny. Raha ohatra ka manomboka masaka iny ka fa tsy hitahita tsony le soratra araka ny toromarika nomeny le mécanicienay dia efa tokony hieritreritra hanolo azy le olona. Fa raha ohatra mbola hitanao tsara le soratra de mbola tsy manina, eo koa zany jerena hoe hitanao foana le courroie rehefa ohatrany hoe masamasaka. Misy olona miteny hoe courroie tsy mampilaza zany io na de tsara be rehefa ho tapaka de tapaka foana. Marina zay zavatra zay amin'ny lafiny ray, satria misy zany reo kojakoja reo zay ataontsika hoe ratsy kalitao ka na de hita maso ary izy tsara vetivety tapaka foana. Fa rehefa mividy zany zavatra tena ataontsika hoe haine moteur dia tsara mividy kalitao tsara foana, satria raha vao ny courroie cranté ny tapaka de be de be ny zavatra simba ao anatin'le fiara. Raha vao ny fiara matetika mandeha amin'ny toerana be rano be fasipasika dia mora simba ny roulement ary very ny graisse ao anatiny. Ka tsara zany alohan'ny hainga verifiena ny roulement de asiana graisse tsara fa tsy hosolana makasika an'iny. Raha ohatra moa manana moyen de aleo manisy réserve na roulement any anatinatin'ny fiara any satria indraindray sao de any amin'ny toerana tsy mahay maka any no mitontona le fiara ohatra de vaky le roulement na de natao graissage tsara de ndraindray amin'ny toerana tsy misy roulement mitovy référence aminareo dia aleo zany misy roulement foana réserve raha ohatra ka tsy azo antoka ny etany. Eo amin'izay koa resaka pneu. Rehefa mandeha lavitra ka amina goudron dia mora lany ny pneu. Iny tonga de tsara raha ohatra ka manana pneu de secours anankiroa. Iny amikasika an'izay. De ny manaraka an'izay dia amin'ny resaka atao contre parenthèse kely resaka vanina EGR. Maro zany ny olona miresaka mikasika ny vanina EGR io fa aleo tonga de vakiko ty resaka ty. Ny vanina EGR tenen'olona hoe rehefa supprimena dia mampihena consommation hony sady mampitombo ny tanjaky ny fiara. Tsy haiko asa ngambany taminay le izy ohatra ny hafahafa. Fa ndraindray koa mbany mety misy resaka effet placebo amin'io zavatra io de nieritreritra le olona hoe rehefa nisorina vanina EGR de ohatrany mahita hoe ohatrany nina consommation zany fa zay tompoko dia tsy nahita fiavahany mihitsy na différence rehefa nanao suppression na vanina EGR sy izy hoe mandeha. De naverina tamin'ny normala ihany le izy rehefa avy fa tsy mametraka olana io zavatra io. Mety be de be olona nao commentaire amin'ty vidéo ty tsy marina zany zereko be manoro voany ianao fa afaka manao manandrana antsika tsirairay. Mety ka hafa ngambany tamin'ny olona tany fa ohatrany taminay manokana dia natsikaritra zay fa tsy nisy fiavahany le izy. Asa ngambany arakaraka ny moteur koa io zavatra io na arakaraka ny mécanicien manao azy, fa les suppressions vanégère sy ny tsy fanisorana azy dia tsy nampiova zavatra zany taminay tamin'ny trajet rehetrarehetra naleha. De ny manaraka an'izay tsara jerena koa ny amortisseur. Ny amortisseur mantsy izy no nalefaka ny fitotonan'le fiara rehefa misy lavaka na secousse. Tsara jerena ny amortisseur, ny afantaranao fa amortisseur hoe maty na ohatran'izay de misy menaka mivoaka avy ao anatiny rehefa mandalo secousse le tomobile de mitontontona manotran'izao fa tsy tonga de mitontona kely de miala. Rehefa maty ny amortisseur de lasa mi-encaisser, zany hoe mihatra any amin'le boudin ny secousse rehetrarehetra ka lasa misedra choc zay tsy prévu ho sedraina le boudin de mety ho tapaka.
zany hoe tsara vérifiena zany resaka vidange, courant cranté, roulement, ny amortisseur, ny pneu mila tsara de ny frein koa tsara zahana koa ny frein satria matetetika be mampiasa frein rehefa an-dalana iny. Zay mikasika ny préparation aloha fa afaka manampy amin'ny commentaire sy manontany zay olona te anontany zavatra de valiko amin'ny commentaire anatin'ity vidéo ty. Mikasika ny lalana eto Madagasikara aloha, ny anay manokana dia nanapa-kevitra zay isafidy tany amin'ny faritra avaratra, zany hoe faritra Sofia, faritra Sava dia faritra Diana. Mifangaro moa ny lalana satria misy ny lalana tsara, ohatra ny lalana Ambilobe Vohemara moa tsara be Antala Sambava, tsara be Vohemara Sambava, eo ihany miala Antananarivo mandrapatonga an'eo Maivatanana tsara amin'ny ankapobeny de Maivatanana mandrapatonga any Ambondromamy mifangafangaro eo misy lavadavaka rehetrarehetra de Ambondromamy mankany amin'ny lalam-pirenena fahaenina iny misy ndratsiratsy ny sasany fa io na aiza andeha nanao eto Madagasikara amin'ny ankapobeny de saika mitovitovy foana zany ny ara-tsindalana sy ny atsaran-dalana ho an'izay tsara fa tsara zany raha ohatra ka mamantatra mialoha zany hoe manontany le olona amin'ny toerana andehananao hoe andeha amin'ny tany ohatrohatran'izao zay de mba manontany zay ny mahatsara ilana ny Facebook sy ny réseaux sociaux rehetrarehetra ankoatran'izay mba ahafahanao hoe mifanakalo amin'olona mba maka namana mba misy namana azahoana information ohatran'izay fa tsy hoe adalana foana zany atao amin'ny Facebook sy réseaux sociaux rehetrarehetra. Misy koa zany le resaka hoe fiara, ino ny fiara anananao? Io mantsy arakaraka ny hatsarany sy ny tanjaky ny fiara eo am-pelantanana no itenenana hoe ratsy ny aria, mora ny aria, zaka ny aria de tsy zaka ny lalana amin'ny toerana ohatran'izao. Ohatra ny anay zao ohatra fiara madinika ny fiaranay dia Renault Kangoo manana moteur 1.5 DCI. Aziko resaka kely mikasika an'io zavatra io. Matetika zany mampiditra resabe amin'ny réseaux sociaux mikasika ny hoe moteur tsara D65 DCI ratsy ohatran'izao hoe efa nanana fiara foana teo aloha teo fa araka ny feritreretako azy dia miankina amin'ny fikojakojanao ny fiara mampateza azy na inona ny moteur de misy koa zany le olona rehefa manao réparation tia manao bricolage tia tsy mety de aleo atao court-circuit ato bricoler na asina lacolle tia ohatran'izay de lasa tsy mateza le zavatra ny fiara am'izao fa be de be ny resaka électronique zany sensible amin'ny resaka tsy fametezana kely fotsiny ka mety iteraka olana maromaro ohatrany ka anay manokana rehefa zahay manao entretien dia atrehnay maso ary mba miezaka koa zany ianao rehefa manana zavatra ohatran'izay mba maka notion mikasika ny zavatra anananao am'izay rehefa misy olona manamboatra mba misy zavatra kely mba hainao mikasika an'le izy ka ny anay manokana na de miteny erin'olona hoe ny moteur DCI io ny ratsy zay aloha dia mahatsapa fa fiable tsara ny moteur ny fiaranay satria tamin'ny toerana rehetrarehetra nandehananay hatramin'izay nahazoanay an'io fiara io tsy mbola nisy problème goavana fa ny indraindray ny zavatra mamely ny olona de ny mpanao diagnostika koa tsy manaraka ny tokony ho izy dia any amin'ny tsy tokony kitihana no voakitika io moa rehefa manamboatra zavatra io de mitovy amin'ny mpitsabo amin'ny tsabo ihany raha ohatra ka any amin'ny tsy marary no voakitika na ohatra hoe fanafody tsy mifanaraka amin'ny aretina no ampiasaina dia mety miteraka aretina hafaka mety ampitatra ny aretina na afaty an'le tsabona zany hoe resaka fiara moa eto de mety ampitatra ny olan'ny fiara ny resaka chargement mazava ho azy za moa am'le sady mandeha no miasa de ny fitaovako rehetrarehetra ao anatiny ao de zay efatra miaraka amin'ny entan'olona mandeha manao vacances zany hoe feno hipoka ny malany le coffre n'le Kangoo raha ohatra ka fiara madinidinika ohatrohatran'ireny dia tokony ahavita ny trajet vitany de eo koa zany resana rehefa za miteny hoe fiara madinidinika na kelikely de angamba ny garde au sol koa tsara ampitahena ino le garde au sol zany dia ny havony fiaranao miala avy amin'ny kibon'le fiara ohatrohatra mandrapatonga ny amin'ny tany ny anay zao ohatrohatra Kangoo rehefa refesina angambany dia mety manodididina ny eo amin'ny 5 na 3 cm eo angambany izy miala amin'ny tany le kibony ka hoe manakakaiky an'izay ny havon'le fiara miala ambonin'ny tany dia tokony mavita zay trajet nandehananay zay.
Zay ny tapany voalohany. Am'tapany manaraka asika miresaka mikasika hoe inona ny zavatra nisy rehefa niainga avy teto Antananarivo zay de ho resahantsika mikasika ny budget. Nahoana ny resaka volanomanina sy ny vola tena lany teny an-dàlana, de manahoana mikasika ny station service sy ny fiasany, ny fatran'ny solika sy ny rehetrarehetra, manahoana ny inona ny zavatra simba teny an-dàlana, ny panina, ny resaka hôtel sy ny toerana azo atoriana ankoatran'ny hôtel, de ho resahantsika koa zany mikasika ny zavatra tranga madinidinika eny an-dàlana tokony tandremana. De manaraka an'izay mety any am'tapany fahatelo tsika izay resaka mikasika ny conseil pratique ozintsika na ohatra hoe toromarika madinidinika tafiditra anatin'izany ny fandriam-pahalemana na sécurité, de resaka toetrandro ny saison manahoana ny tokony andehanana am'faritra aiza sy ohatran'ny aiza eto Madagasikara, de iresaka antsika mikasika ny hoe toerana tsara jerena ankoatran'ny re toerana malaza zay fahitantsika amin'ny internet araka an'izay fandresako teo am'voalohany teo sy ny fanazarantena am'ireo lalana fohifohy mitovitovy alohany andehanana anaovana trajet lavabe. Zay ary ny tapany voalohany am'ty vidéo ty ka isaorana betsaka anareo de mbola manome fotoana anareo ndray ato am'ty chaîne YouTube ty amin'ny tapany faharoa sy ny tapany fahatelo manaraka. Misaotra betsaka antsika rehetrarehetra.